Tosika ho amin'ny fampivoarana ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana no tanjon'ny tetikasa Prospere izay vatsian'ny FIDA vola. Nanamarina izany ireo nisitraka ny fampiofanana sy namokatra avy amin'ny fanohanan'ny tetikasa tamin'ny fanatanterahana ny tsenabe Ankolany tao amin'ny fileovan'ny Befandriana Avaratra ny 24, 25, 26 aogositra teo. Andiany fahenina ity notanterahina ity rehefa avy nandalo ireo distrika dimy hafa iasan'ny fandaharanasa Prospere nandritra ny 10 taona nisiany. Nisy mpanovana mifandrindra amin'ny fampivoarana eto amin'ny Nosy ihany koa ny fandaharanasa Prospere raha ny fanazavan'ny mpandrindra nasionaly. Andiany fahenina eto Befandriana Avaratra, araka izay le lazaintsika hoe andiany fahenina, dia efa vita notetezina daholo zany ireo distrika dimy iasan'ny fandaharanasa Prospere eto amin'ny faritry Sofia, dia efa misy nanaovana andiany anankiroa, fa ny fahenina zany eto Befandriana Avaratra. Ao anatin'izay koa moa hitantsika zany amin'ny fanovana kely ny mari-pamantarana ny fandaharanasa Prospere, dia eo amin'ny tafon'ilay sary famantarana dia misy an'iny tsipika miolaka miakatra iny izay mifanindran-dalana tanteraka amin'ilay vina fisandratana, izay ao anatin'ny lazana hoe tsy ao anatin'ny fotoana fohy akory no ahitana an'izany fisandratana izany, fa raha manana vina ianao amina taona am-polopolony any aoriana any dia tsy maintsy manomboka dia izao, ary tsika efa nanomboka talohan'izao ara, izay fanehoana mivantana na fandrefesana mivantana ihany koa ny ezaka nataon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny alalan'ny fandaharanasa Prospere na Fanoitra. Efa mihoatra ny 830 ireo orinasa madinika sy salantsalany ety ambanivohitra notohanana no niala tanteraka tao anatin'ilay fahantrana, izany hoe nihoatra an'ilay tsipiky ny fetran'ny tahan'ny fahantrana eto amintsika, ary ny ankamaroan'izy ireo dia efa antenaina fa tsy hiverina intsony ao anatin'izany fahantrana mangitsokitsoka izany, satria efa mandray an-tanana an'ilay fandraharahana ety ambanivohitra, izay azo porofoina zany izao fa azo atao tsara ny manao ady maharitra amin'ny fahantrana amin'ny alalan'ny fandraharahana ety ambanivohitra.